Isa kely ihany no mba mamiko Faniriako hatry ny ela be Masoandroko, fifaliako Ka tsy mety ho adinoko Isa kely ihany no fitaratra Itarafana ny fiainana Na ny masonao na ny tsikinao Hanome fanantenana Mba omeo sary Ataoko ambany onana Iantsoana ny nofy, nofinofintsika roa. Ok, ny hira ianarantsika izao dia hiran'i Mahaleo, Isa kely ny lohateniny, i Fafah no mihira anazy. Marihana fa matetika ny version rehefa fafany mihira anazy misy capo eo amin'ny misy capo fa ny live hitako farany dia capo eo amin'ny cinquième case raha mijery an'ilay live à l'Olympia zao nareo tamin'ny 2000 raha tsy diso aho DVD tamin'ny 2008 dia eo amin'ny cinquième case ilay capo. Ny demo tsy nasiako capo satria tsy takatro ilay feo raha ohatra ka hoe asiana capo eo amin'ny cinquième case. Ok? Ny accord mitovy ihany. Accord voaloha, ny anombohana azy asiana A mineur, ok, ohatran'izay, dia rehefa eo manomboka mihira izy, ok, isa kely ihany, jerevo tsara ny tanako droite sy henoy ilay gitara, isa kely ihany, dia rehefa eo D mineur. No mba mamiko io Isaky ny any A mineur dia rehefa eo D mineur No mba mamiko io Dia rehefa dama no mitendry anazy dia asiany flirina Ok Ok dia rehefa eo G G majeur Faniriako hatry ny ela be. C majeur. Dia rehefa eo mankany amin'ny A mineur fa asiana flira. Ok. Eo amin'ny deuxième case ianao. Ok. A, A mineur. Masoandroko. Dia rehefa eo. Zay ny an'i Dama fa zany hoe raha ianao no mitendry mety tsy ho takatrao zay. Fifaliako. Ok, F majeur, dia rehefa avy eo mankany amin'ny D mineur. Ka tsy mety ho adinoko. G majeur. Dia miverina daholo indray izay mankany amin'ny tonony faharoa. Ok. Dia mankany amin'ny fiverenana, C majeur. Mba omeo sary. G majeur. Ok. Dia afaka asiana flira. Ok. Ok. Miverina C majeur indray. Ataoko ambany onana. G majeur. Izany hoe ilay C, C majeur sy G majeur miverina indroa. Dia rehefa avy eo mankany amin'ny D mineur. Miantsona ny nofy. F majeur. Dia rehefa avy eo miverina C, D mineur indray. Nofinofintsika roa. G majeur. Ok. Dia izay ilay hira iray manontolo. Eny ary aloha fa dia mazotoa e.